Raha tiana ny hitondra fampandrosoana maharitra sy haingana eto amin'ny firenena dia tokony hainga hatreny amin'ny ifotony ny asa rehetra atao. Natomboka tamin'ity androandroany ity ny fikaonandoha amin'ny fananganana ny fikambanamben'ny ben'ny tanàn'ny kaominina ambanivohitra. Ny tanjona moa izany dia ny fampizara traikefa ao anatin'izay fampandrosoana izay. Ny kaominina no fototry ny fampandrosoana ny firenena, araka izany dia miankina amin'ny fampandrosoana ny kaominina no mampandroso. Miisa 1700 no mandrafitra ny kaominina eto Madagasikara ka ny 200 amin'ireo no kaominina an-drenivohitra raha toa ka ny 1500 no kaominina ambanivohitra. Raha efa tafatsangana ny fikambanan'ny kaominina an-drenivohitra miisa 200 dia notanterahana androany ny fikaonandoha amin'ny fananganana ny fikamban'ny ben'ny tanàna ny kaominina ambanivohitra mba hahafahana mitondra ny fampandrosoana. Ny rarina moa izany dia ho tafatsangana soamatsara ny fikambanan'ny ben'ny tanàna amin'ny kaominina ambanivohitra. Zava-dehibe foana izany rehefa tafatsangana fikambanana ianao, manana hery kokoa na ny fifandraisanao izany ny amin'ny andrim-panjakana rehetra na ny fifandraisanao amin'ny mpamatsy vola. Tanjona ny hampandroso ny kaominina tsirairay amin'ny alalan'ny fifanakalozana traikefa ary isan'ny takian'ny ireo kaominina ambanivohitra ny hijoroan'izany fikambanana izany. Ho an'ny kaominina Ivato manokana dia mety aminay ny fijoroana fikambanana ben'ny tanàna tahaka an'izao satria efa nisy ny fijoroan'ny fikambanana ben'ny tanàna an-drenivohitra dia mijoro ihany koa ny fikambanana ben'ny tanàna ambanivohitra tahaka ny Ivato. Ilaina izany ary mifameno ireo rehetra ireo satria ny tanjona na tanàn-dehibe na ambanivohitra ny fampandrosoana ny kaominina misy azy. Ny tombontsoa izany be dia be mety ho azo anatin'ny zavatra izay satria fampitana traikefa ary indrindra indrindra koa eo amin'ny fifandraisany ny samy commune izany ny zava-dehibe aminay ary rehefa miray hina ohatran'io koa amin'ny lafiny ilany dia mba hitan'ny fanjakana daholo ihany izany hoe reo fa miray hina ny commune izay fototry ny fampandrosoana. Isan'ny tanjona andrasan'ireo ben'ny tanàna amin'ny kaominina ambanivohitra ny hampitoviana lenta ny fampandrosoana eo amin'ny samy kaominina.